Misy ny fandaminana ara-teknika izay apetraka eo anivon'ny sampandraharan'ny pasipaoro manomboka ny alatsinainy 30 janoary ho avy izao. Tratehaka niaraka tamin'ireo entana maromaro halatra ny lehilahy iray izay nangalatra tamina espace tetsy Ambohimangakely ny alin'ny 26 janoary teo. Andeha ho arahantsika avetrany ireo vaovao tapatapany. Noho ny fandaminana ara-teknika atao eo anivon'ny sampandraharan'ny pasipaoro dia ireo olona marary mila fitsaboana, evacuation sanitaire any ivelany any, sy ireo mpamitahiraka izay vao mampirofo ara-taratasy ihany no afaka mangataka pasipaoro manomboka amin'ny alatsinainy 30 janoary ho avy izao. Mandritry ny fotoana voafetra ihany anefa no fampiarana izany fepetra izany araka ny fanambarana avy amin'ny sampandraharan'ny pasipaoro hatrany. Lehilahy iray any andry fiara niaraka tamin'ny entana maromaro toy ny seza, lambam-baravarankely, pompe émergée, motopompe miaraka amin'ny accessoire, bisikileta kely sy ny maro hafa no nifanotsy tamin'ny zandary mpanao fisafoana amin'ny alina ny aliny 26 janoary lasa teo teny Kianja Ambohimangakely. Rehefa nao tadidina fohifohy lehilahy io dia hita fa halatra ireo entan'ireo ary nangalarina tao amina espasy iray hafa teny antoerana tsy lavitra ny janonany ity mpangalatra ity. Ho averina amin'ny tompony ireo entana rehefa vita ny famotorana. Niakatra ny renirano'ny sisaony noho ny orana ny fanesina dritry ny andro maromaro. Vakiany koa ny fefiloha Ambohidava ao amin'ny fokotanjy Ambohimangidy ka atahorana hitera-doza ho an'ireo manamorona izany. Toy izay ihany koa ny eny amin'ny faritra iva eny Ankatotany sy Ambohimangidy. Nirosoana noho izany ny fitaterana'ireo mponina mipetraka eny amoron'ny sisaony sy ny faritra iva. Vita kosa ny fanamboaran-dalana amin'ny vonjimaika no tanterana teo amin'ny PK 378+00 eo amin'ny lalam-pirenena fahefatra izay tapaka nandritry ny andro maromaro. Efa miverina amin'ny lohany ny fifamoivozana amin'io ampahan-dalana io ary efa afaka mandeha ny fiara rehetra.